no demandy tamin'ny fa efatra ny volana jolay teo ramatoa Razafindrasoa Velonoro Rebeka na pasteur Rebeka araka ny fahafantarany olona maro azy. Natsony iray ody any aminy rehefa niaina nandritry ny 7 taona teto an-tany. Pasteur Rebeka izay fantatry ny maro indrindra fa ny kristianina teo amin'ny sehatry ny fitoriana ny filazantsara sy ny asan'Andriamanitra. Saika lany ny tao anatin'izany tontolo fitoriana filazantsara izany avokoa ny androm-piainany tao anatin'izay fotoana izay. Tamin'izao fahalasana ny pasteur Rebeka izao dia tonga maro ireo mpanompon'Andriamanitra sy ireo kristianina avy amin'ny fiangonana sy fikambanana samihafa tonga ny dododo sy nampahery ary niarany ory tamin'ny fianakaviana ho maritry ny fifankatiavana sy ny firaisankina amin'izao fahalasana ny pasteur Rebeka izao. Maro ireo fiangonana sy ireo kristianina izay niarany asa sy nifanerasera tamin'ny pasteur Rebeka. Teo ihany koa ireo mpanompon'Andriamanitra sy ireo mpiandraikitra ary pasteur maro avy amin'ny fiangonana samihafa izay niarany asa sy ny fampizara ny mahasoa sy ny mahafinaritra teo nivony izany asa fitoriana ny filazantsara izany izay niarana tamin'ny pasteur Rebeka. Nanamarika ny tantaram-piainana ny pasteur Razafindrasoa Velonoro Rebeka ny fisokafany teo amin'ny sehatra maro samihafa ho fampandrosoana ny asan'Andriamanitra sy ho fitoriana ny filazantsara hatrany ary indrindra ny vavaka ho an'ny firenena. Raha pasteur Rebeka manokana tamin'ny taona 307 izy no teraka ary tamin'ny taona 357 izy no nandray an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenany manokana. Taorian'izay 30 taona taorian'izay dia nanolo tena ary voantso pasteur izy amandrapatonga an'izao tao anatin'izay fotoana rehetrarehetra izay dia tao anatin'ny tena hoe fanomponan'Andriamanitra izy ary nandray anisan'ny nampianatra ihany koa ireo pasteur hafa. Nisy ny sekoly biblika izay nisy tao teto Madagasikara dia anisan'ny mpampianatra tao izy ary izy ihany koa raha ny tantara fohifohy tamin'ny andron'izany pasteur Daouda izany dia izy anisan'ny mpianatra voalohany tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy tamin'izany fotoana izany ary izy ny vehivavy voalohany izy tamin'izany moa mbola hoe tsisy vehivavy mpanompon'Andriamanitra natao pasteur dia nisy fotoana niala tao izy zany dia lasa niaraka tao amin'ny fiainana amin'ny Kristy dia nanomboka tamin'ny fiatomboan'ny fiainana amin'ny Kristy izy dia tao izy hatramin'izao zany izy dia mbola miaraka ao amin'izay. Dia raha ny fiainany teo amin'ny ankonana reny mpianakaviana izy reny mpianakaviana niainy ankonana izy ary nampianatra ny ankonany hanolo tena ho an'i Jesosy ary nampianatra niainy ankonany ihany koa tao anatin'izay nandritra n'izay fotoana rehetrarehetra izay. Dia mpanompon'Andriamanitra mahafinaritra izy ary reny mahafinaritra reny nitaiza sy nanabe ankoatrana izanany dia be dia be ireo atao hoe zanany ara-panahy ireo hitanareo ireo amanarevy ny aman'alina ny amanetsiny ny zanany ankoatranay enina menadazy naterany. Ny mampiavaka azy olona be fandeferana izy ary tsy masika amin'ny tsy antony fa masika amin'ny zavatra tsirariny ary miteny mahitsy tsy mba miviry tsy miolokoloka fa mahitsy ary mananatra ny rehetra amin'ny zavatra tsy mety atao. Talohan'izao atao hoe narasana izao inona zavatra hoe talohan'ny zavatra ohatrany mba nafatrafarana na napetrapetrana ny zavatra ny teneny dia ozy izy hoe navitany hazakazaka ozy ary navitany hazakazaka tokoa izy satria 7 taona izy ao raha nisan'ny atao hoe mpanompon'Andriamanitra namen'Andriamanitra tombony satria raha ny tenin'Andriamanitra dia 70 taona raha be indrindra na 20 taona kanefa izy nameny 7 amboniny dia atao hoe mpanompon'Andriamanitra ten'Andriamanitra manokana izy.
tao anatin'ny fiainana izy dia natsapa fifaliana maro ny olona sedraina na teo amin'ny asa fanomponan'Andriamanitra na teo amin'ny fiainana kanefa izy dia nahita fifaliana ary nahita valim-bavaka foana izy amin'ny zavatra rehetra ninona zavatra atao dia mivavaka izy ary zavatra hita dia mahita valim-bavaka izy ary zay zanany taranany dia nahita fa vehivavy tain'Andriamanitra izy ary vehivavy omen'Andriamanitra sahaza azy izy tamin'ny fiainana rehetrarehetra. Ny ampitaina dia ny Jesosy Kristy no atao hoe tsara ananan'ny olona tsirairay fananana an Jesosy ary zay moa ny atao hoe fotom-piainany ary izy dia anisan'ny vehivavy izay nivavaka ho an'ny firenena mba hamonjen'Andriamanitra ny firenentsika ary hatramin'ny atao hoe mandrapatapitra ny fofinainy dia izao foana ny teneniny hoe Jesosy io Andriamanitra tahio Madagasikara-nay ho afaka dia izay ny zava-misy dia zavatra tena ampitaina dia hoe fananana an Jesosy Kristy irery ihany no afaka mahavonjy ary afaka mampiadana eo amin'ny fiainana dia ireo rehetra izay nampianarina ireo rehetra izay nitaizaina na izay zanana na ireo rehetra izay mahafantatra azy tsy misy mampiadana ary tsy misy afaka mahasambatra fa tsy mifananana an Jesosy Kristy irery efa manomana toerana ho an'ireo malalanao ianao ray io mino zany fampanantenanao zany zahay mikasany amin'ny pasteur Razafindrasoa Velon'olo Rebeka raha ny amin'izay moa no resahana dia tamin'ny taona 7 amin'ny 700 ny tena nafatarako azy fa araka ndresika ny fanaovanay dia tany fiangonana Jesosy mamonjy izy no nanolo tena ho an'i Jesosy ary tamin'izany fotoana izany izy dia araka ny tantarany taminay zany dia fa tao amin'ny letaeta hiasa ho an'Andriamanitra indrindra fa nitory ny filazantsara hitona ny mpanota mba hiverina amin'Andriamanitra dia rehefa tafahoana moa zany zahay tamin'ny taona 7 dia niaraka tao amin'ny fiangonana anankiray atao hoe fiainana ho amin'ny Kristy ary itao no tena nahitako azy hoe vehivavy tia fanany olona izy tena natery azy mihitsy zany atao hoe amonjy fanany olona ary nanandraikitra lehibe mihitsy izy tamin'izany tao amin'ny fiangonana fiainana amin'ny Kristy zay ny anankiray aloha dia ny anankiray faharoa ihany koa dia anisany reo mpanompon'Andriamanitra zay tena nampianatra tokoa izy tena mba nampianatra tena mba nanentana anay zandry zay nitaizainy nitenako moa zany dia anisany olona ataoko hoe nampianarina ary entitra be mihitsy izy tamin'izany ary na izy efa lehibe zao ary tena mbola entitra be mihitsy izy manana tena ahoam-pony mihitsy izy arak'izay nametran'Andriamanitra sy nitondran'Andriamanitra azy dia ny anankiray fahatelo dia rehefa nitombo moa ny taonany dia tsy afaka nitazona fiangonana intsony izy dia ny any atao hoe sisa nataony kanefa tsy hoe sisa tsy hoe kely fa tena lehibe dia izy nandraindraikitra ny taonan'ny olona mba hanao vavaka fifonana zany hoe hitazona n'ilay tena andraikitra ny mpanao fanelany lalana eo amin'ny olombelona sy Andriamanitra tena nivavaka ho amin'izany mihitsy izy nivavaka ho an'ny firenena izy nanao fifonana ho amin'ny firenena ary enoko fa zao fiaina malagasy efa nihiratra izao dia veriko fa akon'izany vavaka fifonana nataon'izany lasa moa izy io nodimandry izy saorana tompo dia nivavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa izy tena fanaony mihitsy io tena tsy manadiny mihitsy izy tena mba nampahery azy zavatra zay dia akoatra zany moa nivavaka ho an'ny fiangonana Ray Manontolo izy zay zany no andraikitra tazomina melony ny andosany antytany ity ho any amin'ny tompo ho any misy an Jesosy Kristy tatak'izay amin'ny ambangivango angambany raha hoe kaseny amin'ny pasteur Razafindrasoa Velon'olo Rebeka fa ity ihany koa nisany zavatra anankiray tiako tsindrina ny nafatarako azy nanomboka tamin'ny taona 7 ka hatramin'izao tena vehivavy tia mivavaka izy tena tia mivavaka izy tena mazoto mivavaka izy ary na dia efa izy efa be taona io ary sy 10 taona latsakaray angambany raha tsy diso
7-80 fa na dia izy io ary dia mbola tia foana le mivavaka ary everiko fa tena hery lehibe ho azy na faniasa ho an'Andriamanitra ny zavatra zany. Lasa moa zany pasteur Razafindra Velonoro Rebeka dia inoko fa ny zavatra napetrany ho antsika taranga tateoriana dia ataoko fa lehibe dia lehibe ka ho antsika mpanompon'Andriamanitra aokontsika ifankaty, aokontsika iraisaina, aokontsika ifampitatana hatrany hatrany atao vitan'Andriamanitra fa lay teny Jesosy hoe mba ho ray ihany izy rehetra ho fiainantsika. Ny antony mantsy dia zao zay zavatra anytanako anareo zay anisany zavatra tena mba notakiny nanentanan'ny pasteur Razafindra Velonoro Rebeka ty amintsika mpanompon'Andriamanitra ka dia azo atao raraka tany zay fanentanana sy fampianarana nataon'izay mikasina amintsika mba hifankaty. Tsika samy manana fiangonana, samy manana ny ataoko doctrine na fomba entina nomponan'Andriamanitra fa raha mbola Jesosy ny tompontsika io ny ombonantsika dia aoka iray hatrany an-trantsika fa sady asoantsika zany eo anatry Andriamanitra no asoan'ity firenena ity. Fanampin'izay miresaka aminareo mpino kristianina indrindra ho anareo vehivavy dia hoy aho hoe inona moa zany no tsy avitanao ny vitan'ny pasteur Razafindra Velonoro Rebeka raha ohatra ka mangety ahitany tompo anao. Fanahy ihany no tao amintsika dia ny fanahiny tompo ka noho zany aingany isy pasteur Rebeka faharoa fahatelo fahefatra fadimy mihoatra lavitra amin'izany indray eto amin'ity firenena malagasy misy antsika ity. Ho anareo fianakaviana moa lasa izy iny misaotra ny tompo isika zay ny sitrapon'Andriamanitra ny antsika dia ny makasitraka ny tompo amin'ny zavatra rehetra dia mba nirariko isa aminareo taranany mba ho lasa mpanompon'Andriamanitra tahaka azy tsy tara akory raha zao ianareo vao andray fara-pakevitra hoe za isolo ny toerany mama, isolo ny toerany bebe andray andraikitra ho amin'ny asan'Andriamanitra. Tsodrana anareo ho tafita amin'izany ianareo tompoko. Efa manomana toerana ho an'ireo malalanao ianao raio mino zany fampanantenanao zany zahay. I pasteur Rebeka manokana dia tena hoe nanana fo mazava ho azy izy ho an'ny fitoriana filazantsara fa misy zavatra anakirongeza be zay tena hitako hoe mipetraka be taty amiko ary nirahako tamina fotoana ela be. Ny anankiray dia ny fikatsahana ny fifankatiavany samy kristianina samy mpanompon'Andriamanitra indrindra izy anisan'ny tena mivoy an'le hoe tsy maintsy mifankaty isika zany hoe tsy safidy zany le fifankatiavany mpanompon'Andriamanitra fa baiko avy amin'Andriamanitra. Dia rehefa mbola tsy mitranga zay dia zay ny anisan'ny tranga an'le vavaka fifonana izy zany dia tena hoe mpanao vavaka fifonana dia anisan'izay zany ny mba hatonga ny mpanompon'Andriamanitra rehetra tsy akanavaka mihitsy hifankaty zay tena tidina apetraky ny tompo zany. Zay ny anankiray ary ny zavatra faharoa zay anisan'ny tao am-pony foana ihany koa araka ny lazaiko teo dia ny momba ny firenena ahatonga ny firenentsika ho firenen'Andriamanitra firenena Jesosy Kristy tanteraka. Dia nisy taona nanaovana an'ireny vavaka ireny amina faritra samihafa misy toerana zay niarahana enanao misy ny teny faminaniana marobe zay hoe ho an'ny firenentsika dia niarahana nentina bavaka zany manonona mpinoana tahaka ny Ezekela nanonona ny Tolamaina mba tena ho lasa mitsangana tahaka zany koa hoe zay teny fikasana ao Madagasikara dia niarahana natao mihitsy zany. Dia zay moa mahatonga anay moa zany amin'izao fotoana zao mbola ohatrany hoe mbola manao fanekena ny anoizana an'izany. Dia ny zavatra tena mampahery koa zany dia tsy takatry ny saina ny fiasan'Andriamanitra fa hoe na dia tao anatin'ny ora farany izay niaonana taminy ary dia ampanetretena zany fa anisany mbola nahazo-tsodrano taminy zany tena anay dia tena ohatrany hoe mampahery zany sady mampijoro indrindrindrindra hoe mampite anao fanamby tahaka ny ray aman-dreny zany ho an'ny
fiombonany kristianina rehetra ary ho an'ny firenena ihany keo. Tena zany mihitsy ny ray aman-drentsika zany a dia hita mihitsy izy zany amin'ny mahay aman-dreny azy te andre anjara izy ho an'ny fifoazana, te andre anjara izy amin'ny fitoriana filazantsara dia tsapany hoe io no lalana anankiray zany afaka andraisany anjara feno dia tena nanao ny aintso zavatra mihitsy izy amin'ny fitondrana mbavaka ho an'ny firenena ary tena hoe be dia be maro be hoe mpanompon'Andriamanitra tsy ny tenako ihany no lasa nanana an'izay toe-panahy te hitolona mbavaka ho an'ny firenena izay zany hoe izy zany azo lazaina hoe anisan'ny nanangana manda le voasoratra moa hoe tokony anangana manda atsika dia aza mitsahatra ho anareo aza mitsahatra mandrapatonga ny Jerosalema ho deraina amin'ny tany dia tsapany mihitsy ny hoe anisany zany izy tena mpanompon'Andriamanitra anangana manda dia tena tafita moa zany le afatra fa mitoy ny asa izy no mandeha fa ny zavatra anankiray tena mampahery ahy manokana dia zao hoe matoa ray aman-dreny voalaza teo lasa daholo vita ny mission misy dingana koa zany tena efa mitranga raha tsy teny fotsiny efa tafatsangana ny tsangam-bato anaty rova hoe Antananarivo ny Kristy efa nisy dingana goavana be ny andro bavaka maneran-tany nisy diabeo any Kristy nisy valaka goavana be tao amin'ny kianja be Mahamasina iraisan'ny kristianina rehetra amin'izao fotoan'izao koa moa zany dia efa misy koa ny ekipa pirenetsika zay mitondra avy ny anaran'ny Madagasikara ary tena hoe valim-bavaka le izy dikan'izany zany efa mandroso mandray an-tanana efa mandroso mivaly mivavaka zay nataony reo ray aman-dreny ireo nataony ray aman-dreny Rebeka ho an'ity firenena ity amiko matotery ny mpanompon'Andriamanitra ho an'ny fifankatiavana ohatra na hoe ho an'ny firenena ho an'ny Kristy tsy izy akory ny tery fa Andriamanitra mihitsy no tery ao anatin'le izy zany dia mahatonga an'zareo zany tena hoe manolotra ny ainy mihitsy ho an'le izy dia za zany te andehantsika tsy hijery tsony an'ilay zava-misy na hoe le réalité fa andehantsika hijery an'le fahamarinana na le vérité marina ny hoe tokony iray ihany tsika tokony fanahy iray ihany zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana fa ny tompo dia iray ihany andao aseho amin'ny endrika hita maso izy zany hoe tena miray ny karazam-piangonana misy endrika iraisana mitohy misy ny vavaka tena hoe intercession ka tsy hoe fiangonana ray fotsiny manao an'ilay rotsom-bavaka na hoe karazam-piangonana anankiray manao an'ilay rotsom-bavaka fa tena hoe vokatry ny hoe fahatsapana fa zava-dehibe nataon'ireo ray aman-dreny ireo io ray aman-dreny Rebeka dia hoe te hanentana hoe andeha fiangonana samihafa zay mety tsy fantako zay tantara nisy eto Madagasikara fa miara-manaiky hoe tena mila miara-manao rotsom-bavaka ho an'ny firenena ho an'ny fifankatiavan'ny mpanompon'Andriamanitra isika kristianina i pasteur Rebeka na mpitandrina zany dia tena hoe anisan'ny ray amin'ireo ray aman-dreny anankitelo tena nitondra ny fiainako ifantoka betsaka zany ho an'ity firenena ity ny ray aman-dreny anisan'izany moa zany ny mpitandrina Razafarso Emilien mpitandrina Andriamanjato Fresara dia anisan'izany koa ny ray aman-drenitsika zao tena hoe izy ireo mantsy tena nanao ny aintso zavatra ho an'ny firenena dia mba ahafahany vinany izy telo mianakireo zany itoy no tena natonga ny tenako anisany nandresy lahatra ny tenako zany andalina momba ny firenena fa maninona ny misy ray aman-dreny tena manana vina ohatr' zany inona tokoa ny ao ambadika izany dia lasa natonga ny tenanay koa zany nanohy an'le asa fitiava-tanindrazana efa manomana toerana ho an'ireo malalanao ianao raio mino zany fampanantenanao zany zahay manana fampiarezana dia tena manana fampiarezana tokoa voalohany indrindra aloha ty comparezana ho an'ny olona kristianina dia tokony hanararoatra ny andro fahavelomana atonga hatateraka ny antony maha-kristianina kristianina manko dia natao hoe fahazavana ho an'izao tontolo izao ary ny kristianina ihany koa dia natao hoe fanasy ny tany dia ty comparezana ny kristianina raha mbola velona ianao dia tokony ho hita mihitsy ny hoe tian'ny tompo ianao raha tian'ny tompo ianao dia mijoro amin'ny maha-kristianina vavolombelona tsara amin'ny fitondrantena
ary indrindra fanasin'ny tany fahazavana ny mitoerana rehetra izay misy antsika tsirairay avy. Izay zany no tiako ampahiresana ho an'ny kristianina rehetra amin'izao fotoana izao. Misaotra indrindra ny amite télévision tena marina, misaotra betsaka dia tain'ny tompo mahefa be amin'ny andraikitra izay nametahana anareo.